si vede con te. Mi tu con i sommari zara pizza che ho nato un tirisco e fa mi zara tina di zara tira nella sina ruota. So di nina tu ni anzara ne atom ni plaz che zita pu atom ni ministero ni tu carina sinti di forna musania che i zare an campania ramis minister sanu institution zania di zare atom mep manana sanu a volontaria sana manana pitatra o am punk de sang am CNTS sana izay no tena antsara sana izany a manentana ny olona piarabelona indrindrindrindra zany izahay samy mpiasa ato aloha zany mifanentana dia manentana ny olona koa sana manodidina mampilatsaka tsitrako anay amin'ny institution anareo zay manahoana ny institution sasany ny resaka fanentana tsy misy anjara anjaiky zare resinareo mba manentana reny tena misy dia misy tokoa satria zay la institution zay dia misy ny fiarahamiasanay amin'ny samin'ny point focal zany dia ny point focal isaky ministera zany a dia tokony misy an'izay fanentana an'izay fa saingy ny androany moa zany a maro aminay zany a no tonga teto ny jeunesse tonga teto aminay teto a ny pêche a ny staty a maromaro eo zareo tsy tanisa fa tsaingambany afa zay no eo ambavako a fa maromaro izahay zany ary ny tena mahafinatranay amin'izao a dia misy ireo olontsotra zany efa tatsika nareo mpivarotra amoron-dalan'ireo ara na mpivarotra hoe manodidina anay eto nosy eto zany dia vao entanay tokoa zany a amin'izay famezan-draha zay ny anarana sy andraikitra toko zaho zany a dia jaorisi kristin lekan ny anarako a point focal ny map zany a ary directeur des affaires juridiques atao amin'ny ministère sotra to Etsika fanomezan-dra maimaipoana ataon'ireo mpilatsaka tsitrapoa eto Antananarivo. Izy itia dia ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena. Rehefa mankalaza ny fetin'ny fahaleovantena ohatra izao nanomboka tamin'ny 5:30 dia manome rano mpilatsaka tsitrapo izay miantsehatra eto Antananarivo. Inona moa ny antontena atontsika hoe ilana ny rano matetika mainna fotoana ohatra zao aleo a ny ao amin'ny CNTS no anontaninareo raha vao hoe inona ny ilaivana an'la raha fa ny fantatro a dia hoe zay manome raha ho no manome aina aina zany nomen'la mpilatsaka tsitrapo ny mpilatsaka tsitrapo a manome ny ampahampotoana na ny fotoana ny feno a anaovana asa antsitrapo tsisy tambiny a tsy andrasana tambiny fa manome maimaipoana dia ngamba ataoko hoe zavatra angeza be zany hoe aina mihitsy a no omena indraindray ny amin'ny CNTS da indraindrareo manontany an'izay raha vao filatsahana ny sitrapo dia zany mamaly tiako taniny amin'ny filatsahana ny sitrapo indrindra hoe betabe ny asa zany ny filatsaka sitrapo a ho an'ny fanaovana sasoty misafidy amin'ny resaka fanomezan-dranareo misy anto manokana zay le nazavaiko teo e hoe reo mpilatsaka tsitrapo reo a manome ny fotoanany a manome ny fahaizamanaony a manome mizara maimaipoana dia ny manome raha manome aina dia tena le ainy mihitsy a no nomeny ho an'ny hafa aseverina ve fa ampy ny mpilatsaka tsitrapo eto Madagasikara raha ny mpilatsaka tsitrapo eto Madagasikara dia mbola vitsy roa faingy valo isan-jato ny mponina izy tamin'ny 4:30 araka ny isa ny voaka ofisialy zany dia izay indrindra no antom-pisiny ny fandridrana nasionaly filatsahana ny sitrapo izay ampikorokoroko an'izany asa filatsahana ny sitrapo zany ary hisarika ny olona hitarika ny olona rehetra hoe andao andray andraikitra amin'ny fanaovana asany sitrapo izay tandrify anao no ataonao ny ranompanjona anay a dia mpilatsaka tsitrapo zato no anono poche 200 zato a no omena eo fa raha itsika mijereto a teny efa maro ny tonga teo nanomeny rany fa zay zavatra afaka raisintsika ry amin'ny CNTS andray rehefa feo ny olona moa zany rahavao tonga manome raha dia misy fetra misy fetraka izay le ataoko anao ilay fanomezan-draha aloha ry zareo atsy amin'ny centre national en transfusion sanguine fa tsy za fa raha ny filatsahana ny sitrapo ny tianareo anontaniana dia miangatokoetra raha ho an'ny olona ray dia ilatsika ny sitrapo ny filatsahana ny sitrapo tsy misy fepetra fa rehefa vonona ianao ny anome a maimaipoana tsy misy takana dia milatsaka tsitrapo ianao fa araka ny lalàna kosa nefa 5:40 miakatra no atao hoe mpilatsaka tsitrapo le manome maimaipoana zany fikambana ninna eo ny mpilatsaka tsitrapo a
alao azafay kely ary fandrindrana nasionaly ny filatsahana ny sitrapo coordination nationale du volontariat entité an'ny fanjakana io izay ao amin'ny ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana io a entité a mandrindra mampiroborobo ny filatsahana ny sitrapo fa ny mpilatsaka sitrapo eto Madagasikara dia efa ela dia ela nisy na tamin'ny andro fahizany ary ny valitana na ny asa rehetra natao zany a rehefa tsy nisy tambana dia filatsahana ny sitrapo zay ny fikambanana eto amintsika zao ary araka nytatitra tamin'ny 1940 ihany 44,000 nisany fikambanana amin'ny antsehatra zany akoatrany fanomezan-drazo amin'ny fankalazana nyity fety fahaleovanteny ity ao a manentana ny olona amin'ny fananganan-tsaina izy zao amin'izao efa nanomboka tamin'ny 22 May zay asa zay eo amin'ny 700 zareo a no manentana ny olona eto Antananarivo anangan-tsaina dia mampafantatra ny olona hoe inona moa ny dikan'iny sainam-pirenena iny inona ny dikan'le loko etsyandanin'izay hoe tongava mamonjy an'le fety isan-karazany a satria fety pireneny io dia andao hiarahantsika makalaza dia eo ihany koa miaraka amin'ny ori-tanahona alakely zao am'la carnaval de madao misy zato ry zareo isan'andro mandritry ny 3 andro miasa manampy ny ori-tanàha fandaminana amin'ny sécurisation an'ny mpanao carnaval mandamina zany dia manentana ny fahadiovana manentana amin'ny tsy fanariana fako ety sero manoro ny olona hoe atsy ny standiny zao dia ao ihany koa mbola atoizana ilay fanentanana fananganan-tsaina eo ihany koa ny mpilatsaka tsitrapo manampy ministeran'ny population amin'ny fanomezana don dia miasa ataon'ny mpilatsaka tsitrapo amin'iny dia le mizara manome an'le fanomezana avy any amin'ny ministera amin'ny 26 juin zao a amin'iny andro iny dia misy koa ny mpilatsaka tsitrapo mandamina ny olona eny amin'ny grada tonga eo zareo tena manome hoe andao andray anjara amin'ilay fankalazana dia zay ny ataony dia zay indrindra no tondra hoe anentana zany hoe mandraisa andraikitra amin'izay zavatra azo atao a eny amin'ny fiarahamonina na zavatra bitika ary fa zava-dehibe zay ho an'ity firenena malalatsika ty ianarana sy andraikitra Ali Jim Joel coordonnateur national du volontariat Ali Jim ao amin'ny